Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, Nuljanoni, le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Fahamitsidika ny tokantrano indray tompoko lasy tompoko vavy azy dia manasanao anaraka ny le JT hatramin'ny farany. Marobe ireo vaovao izay hoentina aminao amin'ity androany ity iresaka mahakasika ny fivoarany coronavirus fanomboantsika ny vaovao aloha dia mahakasika ny fandaniana ny teti-bola izay ho ampiasain'ny commune Antananarivo renivohitra androany dia nindroso tamin'izay ary ireo mpanolo-tsaina ny tanàna Antananarivo nandany izany ka nisy tamin'ireo mpanolo-tsaina sasany no tsy nakasitraka noho ny fandaniana miopampana sy ny fakana vola amin'ny vahoaka eo amin'ireo foto-drafitra maro samihafa raha ohary ny vaovao mahakasika izay. Lany io atoandro io ny teti-bola iasan'ny commune Antananarivo renivohitra mandritra ny efa-bolana ho avy. Tetikasa maro no vinavinaina ho ampiasana ny vola mitetina 800 miliara ariary ka isan'izay ny fananganana foto-drafitrasa maro samihafa toa ny tsena vaovao. Tsy nampitovy hevitra ireo mpanolo-tsaina munisipaly sasantsasany izany. Ka zay le hoe démocratie anatin'io efitrano io zay lanin'ny conseil municipal dia lany zany. Zay moa efa fantatra ihany ange hatramin'izay hoe vitsy anisy zay dia ny impact n'ilay zavatra teneninay fantatra ihany koa fa tsy tena ho ao anatin'io efitrano io no iantraika any fa farafaratsiny ny mponina Antananarivo renivohitra dia ahita fa misy olona tena miady ho anazy ao anatin'io lapy io amin'ny fitantanana ny raharahany tanàna ary indrindra ihany koa mba everitsika hoe misy akony zany rehefa tonga ny any amin'ny fifidianana manaraka ohatra mba ahafahana tena hoe ho fantatritsika amin'izay hoe atao ahoana na misafidy ny olona izay tantana ny tanàna ary tena hijeriny tena atao hoe politika sy ny olona tena manao an'ilay politika ny mponina Antananarivo renivohitra. Ho an'ny komba sy voadinika tsara ny tetikasa ampiasana ny vola noho izany tsy miampaka mivantana amin'ny mponina. Eo ihany koa ny fakana vola amin'ireo ilanan'ny commune eo ohatra ny fisian'ny vola raha ikitika ny trano iray izay santionany amin'ireo tsy ankasitraha ny mpanolo-tsaina ny komba. Ho anay manokana dia betsaka ny zavatra tsy prioritaire ao anatin'ilay izy tsy mamaly ny filana sy akapoben'ny mponina ao anatin'io budget io na dia teo ary ny fanamboarana isan'izany ohatra mbola nijanona ihany ilay fiakarana miopampana 300 ho an'ny saran'ny fizaham-pahasalamana ary amin'izay sehatra izay dia mbola nampiana sarany R1,000 ny fiterahany eny amin'ny tobim-pahasalamana iandraiketan'ny tanàna Antananarivo renivohitra raha tsy nisy sarany izany teo aloha. Ankoatr'izay ihany koa dia misy ny vola izay novolena fakana vola izay novolena toy ny hoe raha anarina ikarakara ny tranonao ianao zany hoe anao entretien dia misy sarany fikarakarana dossier fangatahana lalana zany dia misy ihany koa ny sarany aloha isaky ny asa izay atao ohatra hoe raha andoko ianao andoko ny tranonao ianao zany dia mandoha vola isaky ny metatra carré raha anolo gorodona ianao na anolo tafitrano ianao dia misy vola izay aloha tsy fanitarana io resahana io fa fikarakarana n'ilay trano mihitsiny. Tafiditra ao anatin'ny ivelan-ranon'ny arivo ireo voaresaka ireo lahara-pahamehana ho an'ny ben'ny tanàna ny fanatanterahana izany araka ny fanazavany. Ny ben'ny tanàna Antananarivo izay anisan'ny voaresaka matetika fa tsy nanaja ny lalàna eo anivon'ny commune nisy hatrany araka ny fanazavany ny mpanolo-tsaina ny fandraisana fanapahan-kevitra samy irery
Tatoato. Niroso tamin'ny fandaniana io teti-bola io ny mpanolontsaina ny komina Antananarivo renivohitra androany, andrasana tsy ho ela ny fanatanterahana ny tetikasa izay tapaka. Vaovao amin'ny lafiny fampianarana kosa indray nisy ny fampahafantarana izay nataon'ny ministry ny fampianarana ambaratonga ambony mahakasika ny fiovahan'ny daty izay anatanterahana ny fanadinam-panjakana bakalorea. Miemitra ny datim-panadinana bakalorea ny foanana ihany koa ny adina ara-panatanjahantena araka ny fanambarana izay nataon'ny ministry ny fampianarana ambaratonga ambony. Ho tanterahana ny alatsinainy 7 oktobra hatramin'ny zoma 13 oktobra araka izany ny bakalorea. Ny teknika tapany voalohany ho tanterahana ny alatsinainy 7 oktobra ka hatramin'ny zoma 13 oktobra. Ho tanterahana ny 14 oktobra ka hatramin'ny 17 oktobra kosa ny tapany faharoa. Ny daty voatondro teo aloha no anaovana ny bakalorea moa dia ny 5 ka hatramin'ny 12 ny volana oktobra ho avy izao ary ny fanazavany ministra. Noho ny fandaminana moa ary ny fikatsahana hatrany ny izay mahasoa ny mpianatra sy ny ankizy malagasy dia nisy fandinihana moa zany avy any amin'ny ministère ny fanabeazam-pirenena any hatraty amin'ny ministère ny fampianarana ambaratonga ambony ny fampidiniana an'ireo datim-panadinana isan-karazany niaraka tamin'ireo teknisianina sy ny solotena amin'ireo mpampianatra tsy miankina vitsivitsy. Izay indrindra no nanolorana ny daty ny fanadinana bakalorea. Raha nanao ny lateniny ny lahady lasa teo ny filoham-pirenena dia nanambara ary mbola nanamafy tamintsika fa mbola miato aloha ireo fifaninanana ara-panatanjahantena rehetra. Tafiditra tanteraka ao anatin'izay ny fanatanjahantena amin'ireo examen bakalorea ireo na teknika izany na ataontsika hoe bakalorea amin'ny enseignement général. Izay indrindra ho fanatanterahana izay voalaza ny filoham-pirenena izay no nandiniana tao amin'ny filan-kevitry ny gouvernementa ny mahakasika an'io fanatanjahantena amin'ny mpiadina bakalorea io, ary efa nisy ihany koa ny fakana hevitra avy ao amin'ireo sampana mpikarakara ny fanadinana any amin'ny université rehetra manerana Madagasikara ary dia nanapaka ny filan-kevitry ny gouvernementa moa zany zay nandinika sy nanapaka ny nanafoanana ny fifaninanana ara-panatanjahantena io amin'ity taona 2020 na 2024 ity, satria raha tsika mahalala fa tsy dia nisy fanazarantena betsaka vitan'ireo ankizy ireo ary raha sanatria mandritry n'izany fanaovana ny fanatanjahantena ny bakalorea zany sanatria misy torana na misy safotra na mety misy ataontsika hoe tranga hafahafa anahirana ny fahasalamana izy ireo zay hiatrika fanadinana etsy andaniny ihany koa moa ny amehana ara-pahasalamana zay mbola ao anatiny tanteraka isika amin'izao fotoana zao. Vaovao mahakasika ny fanadinana izay hatrany fa eo amin'ny fanadinana CEPE kosa indray dia efa eo am-panomanana tanteraka ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana CEPE ny commune Ambohimangakely amin'izao fotoana izao. Fantatra fa mpianatra miisa 470 avy eo amin'ny ivon'ny commune no hiatrika ny fanadinana amin'ny talata ary efa samy nahazo ny taratasy fampiantsoana avokoa izy ireo ho fanampiana ireo mpanala fanadinana dia nanantanteraka fizarana fitaovana sy gel désinfectant entina miatrika izany ben'ny tanàna Ambohimangakely. Nandraraka rano mpanafody ho an'ny foibe mpanadina ihany koa izy ireo raha araka ity vaovao izay entiny Ainarabarisoa sy Anja Rakotonorainy amintsika ity. Efa tonga nanatitra ny lisitrireo ankizy hiatrika fanadinana CEPE avokoa ireo talentsaikolina eny anivon'ny commune Ambohimangakely. Mpianatra miisa 473 no fantatra fa nahazo ny taratasy fiantsonana. Foibe mpanadinana miisa 2 no hanatanteran'ireo mpianatra avy eny anivon'ny commune Ambohimangakely ny fanadinana ary efa vonona amin'ny fandraisana izany avokoa. Hatreto aloha mbola tsisy ny olana satria efa nanomboka avatra tamin'ny herinandro zahay nefa nanomana dia efa nandamina ny chef zap zany araka tamin'ny chef de centre dia efa mipetrapetraka tsara daholo araka ny lazain'ny centre Ambohimangakely teo. Dia ankoatran'izay moa mbola misy centre Soambandrandrariny koa ny ena eto
dia efa milamina tsara daholo efa ampelantanana zao ny commune ary ty mbola izaran'le fitaovana ihany koa ho an'ny mpianatra ankoatran'le hoe gel ny désinfectena ny salle rehetrarehetra dia ny kit samy mpianatra zany zao reo zarainandro an'ireo indray. Nanolotra fitaovana entin'ireo ankizy hanala fanadinana CEPE ny ben'ny tanàna n'Ambohimangakely Omaly. Samy nisitraka izany avokoa ireo mpianatra rehetra teny anivon'ny commune na ny miankina na ny tsy miankina. Ankoatra izay dia nofendrahana ranom-panafody ihany koa ny foibe mpanadinana miisa 2 teny an-toerana. Ny fanampiana entin'ny commune ho an'le mpanao fanadinana CPE zany dia eo le gel atao isaky ny salle de classe, désinfection isaky ny salle de classe, dia cache-bouche ho an'le jury le miandro mandritra ny examen, dia ny mpianatra namena stylo bleu ray avy, gomme, crayon dia règle. Dia tsy hoe mijanona amin'ny araky ny efa fampanantenana tamin'ny mpanabe rehetrarehetra teto Ambohimangakely moa dia tsy mijanona ho an'ny CPE ihany le izy fa ho an'izay manala examen rehetrarehetra dia dikan'izay moa zany mbola ho avy ny an'ny BPC dia ho avy koa ny amin'ny bakabaka. Itoy ny fanampiana ireo mpianatra hiatrika fanadinana eny amin'ny commune Ambohimangakely ho an'ny BPC sy ny BAC. Ho fitsinjovana ireo sekoly tsy ankanavaka ao anatin'ny commune kosa dia nolokoina avokoa ny trano fianarana rehetra. Fa efa samy omakomana amin'izay fanatanterana ny fanadinana CPE izay avokoa ny rehetra dia ho fanampiana ireo ankizy hiatrika ny fanadinana CPE amin'ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao dia namendraka ranom-panafody eran'ireo foibe mpanadinana miisa 5 eto Antananarivo ny Croix Rouge Malagasy. Efitrano mpianarana miisa 700 eo ny eo ary no vinavinaina anatanterahana izany. Natao indrindra mba hiarovana ny fahasalaman'ireo zaza malagasy izay tsy maintsy hiatrika fanadinana ao anatin'izao ady amin'ny valanaretina Covid-19 izao. Ary ny antsipriany izay entiny Aina Rabarso sy Anja Rakotonorainy antsika. Afaka efatrandro sisa dia hiatrika ny fanadina mpanjakana CEPE ireo mpianatra kilasy fahadimy eto amin'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Atsinanana ary Ponglava. Nanome tolo-tanana amin'ny famindrahana ranom-panafody ireo foibe mpanadinana ny Croix Rouge Malagasy. Efa natomboka omaly ny teto Antananarivo renivohitra. Foibe mpanadinana miisa 5 no namindrahana ranom-panafody izay nahitana efitrano mpianarana 700. Eotra zany dia mitondra manao an'izay asa izay Croix Rouge Malagasy ao anatin'ny farim-pampianarana ny Antananarivo renivohitra. Fiaraha-miasa ilay izy iarahana tamin'ny ministera ny rano teo sy ministera ny fampianarana izay iarahana ihany koa ifandaminana miaraka amin'ny zareo ao anatin'ny BMAS ny commune urbaine Antananarivo sy ny pompier. Dia amin'ny asa izay dia ny fampizarana ny asa. Dia ny ho an'ny Croix Rouge Malagasy manao izy amin'izao zany désinfection 5 sites 5 centres d'examen. Ao anatin'izany centre d'examen Nanisana 67 Tanimena dia Ampefloha, Tsimbazaza ary Betsimitantatra. Isan'ny nisitraka ny famindrahana ranom-panafody androany ny lycée moderne Ampefloha. Efitrano mpianarana miisa 9 no natokan'izy ireo handraisana ireo mpianatra hanala fanadinana CEPE amin'ny talata. Ho fiarovana ireo ankizy hiatrika izany sy ny manodidina azy dia nofendrahan'ny Croix Rouge ranom-panafody avokoa ny ao anatin'ny faritry ny sekoly iray manontolo. Ilay famindrahana ny fanafody atao tamin'ny lycée moderne Ampefloha dia zava-dehibe tokoa satria ny ankizy hita hoe ny ankizy mbola marefo ny ankizy ary ny ankizy mety andairany aretina maro isan-karazany. Iaraha-malala ny aretina izay mamely izao tontolo izao. Dia fiarovana andreo zanaky ny vahoaka malagasy hiatrika fanadinana atao lycée moderne Ampefloha dia raha natao izao famindrahana fanafody izao satria mba tsy tokony hisy kosa hoe vokatry ny tsy fitandremana na sanatrian'izany tsy ny fandraisana andraikitra ka vitany CP na ny fanadinana izay ohatra andreo ankizy io dia hoe ho tratrany aretina izy ka izay mahazava-dehibe indray zany hoe fiarovana ny aina, tsy misy zavatra ambony fiarovana ny aina izay ny zava-dehibe.
Ankoatra ny eto Antananarivo renivohitra, anisan'ny anatanterahany Croix Rouge malagasy ity tolotanany ity ankoa ny faritra Atsinanana sy ny faritra Vakinakaratra izay hiatrika ny fanadinana CEPE amin'ny talata ho avy izao. Raha mbola misy kosa ny fangatahana ho an'ny fanadinam-panjakana manaraka toy ny BEPC sy ny BAC dia mbola vonona hatrany izy ireo hanatanteraka izany. Vaovao hafa kosa indray mitaraina amin'ny fanaovana amboletra ny fantsona mpitondra rano nandan'izy ireo vola an-tapitrisany maro ny fikambanana vohy firaisana izay ahitana tokantrano mandina ny 70 eny Ilafy. Misy andian'olona ambaran'izy ireo manao tsindry amin'ny jirama ka nahafahan'ity farany izay nanokatra ny fantsona ampidirana rano tsy nahazon-dalana tamin'izy ireo. Nitondra mpitandro ny filaminana ny fanokafana ny fantsona omaly ary dia manao antsoavo amin'ny tokony hijerena akaiky ity raharaha ity ireo mponina mivondrona ao amin'ny fikambanana vohy firaisana Rahoary ny Antsipriana izay entiny Rindra Tahiry amintsika. Amantaona ny vaonivali ny fangatan'ny fikambanana Vohitsara ahitana ny tokantran'olon-tsotra manodidina ny 70 ety Andafy Avaratra Ilafy tamin'ny fampidiran-drano ao amin'ny tanànan'izy ireo. Vola maherin'ny 70 tapitrisa ariary no voalaza fa sara ny fametrahana ny fantsona fotsiny tsy maintsy nalohan'izy ireo tamin'ny jirama. Tato anatin'ny 3 taona izao dia tokantrano manodidina ny 50 eo tamin'ireo nandola Tsakemboka no tsy mbola nisitraka izay fampidiran-drano izay any an-tokantranony. Omaly hariva ny tonga teny an-toerana ny mpiasan'ny jirama niaraka tamin'ny mpitandron'ny filaminana avy ny Sabotsy Namehana nikasa hanokatra ny fantsona hanodinana ny rano ho an'ny andian'olona ny fanila amin'ny tanàna misy an'ny Vohitsara. Fa nefa izao ny fikasana isontonana rano amin'ity fantsona ity ary tsy nahazoana fankatoavana tamin'ireo mponina niantoka ny lany rehetra hatrany izany. Taty aoriana dia samy nangataka amin'izay nisy tokantrano dia misy ny efa nisitraka izany rano izany efa tafiditra anatin'ny tokantrano tsirairay avy. Misy kosa ireo tokantrano mbola tsy nazo izany rano izany. Dia zavatra mampalahelo anay dia izao. Namanay mbola tsy misitraka akory ilay rano. Dia efa misy manao bagara sady avy amin'ny jirama maka ilay rano dia zay zavatra tena mampalahelo anay. Nampitarain'ireo mponina ny fanirahanina mpitandron'ny filaminana nanatrika sy niambina ny fanokafan'ity fantsona ity omaly alina. Nambaran'izy ireo fa manam-pahefana ambony amin'izao fotoana no isany nampiasa ny fahefany ka nanao tsindry tamin'ireo mpitandron'ny filaminana sy ny jirama izay nilaza fa tonga nanatanteraka baiko fotsiny ihany. Matsiary hoe tena hoe tratra ny tsindry azo lena ka dia eto ao anatin'izao mba misaotra anareo andefatsana ny fitarainanay dia eto ny vahoaka malahelo zay dia mba jereo zay mangataka aminao zay andray matofoloha mba jereo zay mba jereo le zoan'ny vahoaka madinika ao anatin'ity fa tena sasarany jereo ty situation na ranona ity fa tsy nisy fifampidiniana tsy nisy nifa tonga dia antesetra fotsy en force miteny an'izany satria niaraka ny mpitandro filaminana be dia be anarme tsisy ninina azy ny vahoaka natao tompoko. Andrasan'izy ireo ny anarahana akaiky ity raharaha ity ny fikambanana izay taorian'ny tranga alina dia mbola hiroso amin'ny fivoriana aloha mialohan'ny hanaovana dingana manaraka. Entina amintsika indray ary ny fivoarany tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Marary vaovao miisa 400 tamin'ireo 700 mahery natao fitoriana omaly no voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus. Ny ampy telo kosa ireo lavoka mampiakatra ny isan'izy ireo 720 mbola analamanga no nahitana betsaka indrindra raha ity fitiny taremarika izay milaza ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara ity ary dia entiny Rindra Tahiry sy Rivinirina Tekaleo amintsika. 300 ireo fitiliana vita tato anatin'ny 420 ora 420 sy 700 tamin'ireo dia fakana singana ny PCR avokoa ary 920 ny Genexpert. Marary voatily 50 isa tamin'ireo 400 voamarina fa mitondra ny tsy mikaretina no avy amin'ny faritra Analamanga. Tafiakatra 720 amin'izao ireo efa lavon'ny coronavirus. Nanantitrantitra ny mambola ao anatin'ny ady amin'ny fivalana aretina ity tanteraka ny Madagasikara ny profesora mpitondra teny ny CCO indrindra ao anatin' izao fiverenana tsikelikely amin'ny andavanandro izao. Ny enany tranga amin'ny ankapobeny saingy hita ho miakatra tsikelikely kosa ny taremarika misy ireo tranga vaovao ho an'ireo faritra hafa
tahaka ny any amin'ny tapany avaratry nosy misy anisa vasy diana Antsirabe ihany koa ohatra dia nahitana tranga miisa 12 ho an'ny omaly fotsiny. Ny ampy 320 ireo olona sitrana. Tato anatin'ny 5 volana izay dia 7,731 ny isan'izy ireo. 700 izy ireo olona manaraka fitsaboana manerana ny nosy. Raha toka ny 420 izany hoe 770 ireo marary mafy izay mampiseho fahasarotana eo amin'ny soritra aretina. Eo amin'ny lafiny fitaterana kosa indray izy tokatra ho an'ny rehetra manomboka rahampitso ny lalam-pirenena faharoa ary dia fiara miisa 80 eo no hiasa raha araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitra teny amin'ny Garany Maki eny Andotapenaka tamin'ity androany ity. Tsara ho fantatra kosa nefa fa tsy niakatra ny sarandalana ary tsy mbola nisy nanao ny famandry toerana raha tamin'ity androany ity raha toka efa feno kosa ny toerana ho an'ireo mpandeha avy ao Toamasina Iazo Anantananarivo aroary ny antsiprian'izay eo amin'ny sariny Dolfa Rakotiniaina. Manomboka amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 12 atoandro araka ny fandaminana ny fiaingan'ny fiara Iazo any Toamasina etsy amin'ny Garany Maki Andotapenaka. Ny lalam-pirenena faharoa izay isokatra manomboka rahampitso fiara mandina ny 80 no hiasa raha ny etsy amin'ny Garany Maki Andotapenaka manokana tsy niova ny sarandalana hatreto. Ny samy fiara aloha dia vinavonaina eo amin'ny ataontsika hoe 80 eo zany aloha izy ireo. Dia midika zany fa mety misy mpandeha hatrany amin'ny ataontsika hoe 510 mety ny ohatrany ihany koa ny andeha amin'izay fotoan'izay. Vinavina no atsika zay satria le izy fantatritsika fa vao manomboka zao tsika mety maro le olombelona fa arakaraka ny zavatra misy eo zany efa niomana amin'izay mihitsy ny fitantanany garotera sy ny mpitatitra rehetrarehetra hoe ny vinavina zay ataontsika na ho kely io na ho betsaka io dia efa nomanina foana zany ny efa feno tanteraka ireo toerana ho an'ny fiara iainga rahampitso ho an'ny zotra Toamasina Antananarivo mitovy ary miatra ny fanajana ny fepetra rehetra toy ny faменdrana fanafody ny fiara sy ny fanaovan'ny mpandeha arivava. Voarara treto ny fitaterana etam-barotra amin'ny zotra nasionaly entan'ireo mpandeha ihany no afaka hoentin'ny fiara iray raha araka ny fanazavana. Dia atao ny fomba rehetrarehetra tsy hisian'ny fitangoronan'ny olona maro eny anivon'ireny tompom-piatsonana ireny. Zany hoe ny olona tokony miasa eny ihany zany no miasa eny. Ny tsy manana asa eny zany tsy tokony hipetrapetraka amin'ireny tompom-piatsonana ireny ary tsy tokony hisy kisitositona zany eny. Ajaina tsara ny elanelana 2 metatra. Ao anatin'izany fanajana ny elanelana 2 metatra zany dia napetraka ny fanaovana réservation na ny famandriana ny toerana amin'ny alalan'ny antso an-tarby na telefônina zany. Ny mpandeha zany dia entanina hoe raha andeha anao atavony réservation amin'ny alalan'ny telefônina. Tsy mbola fantatra treto ny fiverenan'ny fitateram-bahoaka amin'ny zotra nasionaly izay mampitohy Anantananarivo sy Fenoarivo Atsinanana. Niona tamin'ny sotenan'ireo kooperativa 7 izay nanao ny zotra nasionaly miazo ny lalam-pirenena faharoa maly ny tale jeneraly ny ATT. Vaovao any Toamasina kosa indray mifarana amin'ity farany volana Aogositra ity ny taom-pianarana ho an'ireo kilasy antenantena ny any an-toerana efa nidroso tamin'ny fizarana ny bulletin ny sekoly sasany izay notsidihany ny mpanao gazetinay any an-toerana mandrina ny 10 isan-jato ny tahapisondrota kilasy no foanana kosa ny fanomezana marika pakasitrahana ho an'ireo mpianatra mendrika noho ny tsy mikaretina aroary ny fanazavana mahakasika izay. Noho ny trangana coronavirus teto an-tampony tanàna ny Toamasina dia nisedra olana ny seha-pianarana ary indrindra ho an'ireo mpianatra amin'ny kilasy antenantena nandritra ny fotoana fihiboana. Mifarana amin'ity farany volana Aogositra ity ny taom-pianarana ho azy ireo. Nisy ny lamy manandrafetana ny salanisa anaty bulletin. Nandritra ny 5 volana nijanona tanteraka ny fampianarana ho an'ireo mpianatra amin'ny kilasy antenantenany. Na tsy arsahirana ireo mpianatra, lesona sy etimody izay tsy misy fanazavana avy amin'ny mpampianatra no azon'ireo. Nandritra izany araka ny fanazavana. Efa mamarina ny taom-pianarana ireo sekoly sasany eto Toamasina amin'ity farany herinandro ity.
raha ho an'ny CEG raha tsy milao manokana nanomboka androany maraina ny fizarana ny bulletin ary natao mandritra ny 3 andro izany ka ireo salanisa izay azo nandritra ny 3 volana voalohany sy faharoa natambatra no namezana ireo salanisa any mpianatra tsirairay amin'ny bulletin ireo. Amin'ny ankapobeny dia manodidina eo amin'ny 100 ny tapisondrotana kilasy na dia teo aza ny fotoana banga izay tsy nianarana. Natao bango tokana zany izy amin'ny ankapobeny azo lazaigny tsara ihany. Ahoana kosa ny arana ohatra hoe le mpianatra izay mbola sahirana misy ve ny évaluation na repêchage no fidirana manaraka? Ny repêchage aloha miankina amin'ny fanapahan-kevitry ny mpampianatra satria matoa manko le mpianatra atao repêchage dikan'izay izy tadiavina fomba ny anondrotana kilasy anazy nefa ny zavatra tokony hisy nefa tokony fanotra amin'izay satria raha tsika malala fa nisy le fotoana zay tsy nianarana iny dia misy ny zavatra banga amin'ireo zaza ireo raha tokony ho izy zany tokony hoe asina mihitsy zany lay remise à niveau an'ilay zaza. Miavaka toy mahazatra ny fomba fizarana ny bulletin nozaraina isaky ny kilasy. Nozaraina isaky ny kilasy izany mba hialana amin'ny fitangoronana ka ny ray aman-dreny ihany no maka ny bulletin ho an'ireo mpianatra. Nofoanana ny fanomezana mari-pakasitrahana ho an'ireo mpianatra mendrika toy ny fanao isan-taona. Nisy ny vola hividanana fitaovana izay omena ireo mpianatra ary nomena ireo mpampianatra mba hitsinjovana azy ireo nandritra ny fiobona. Na mifarana aza ny taom-pianarana ho an'ny kilasy antenantena mbola hitohy ny fianarana ho an'ireo kilasy izay miatrika ny fanadina-mpanjakana ao Toamasina. Fa anisany nampitaraina ny ankabeazan'ny mponina ny fahatapahan-jiro sy rano teto Andrenivohitra. Nanarotiny minisitry ny rano ny tondra fanazavana ary nandritra izany nandritra ny fizarana ny vatotsinjo teny amin'ny boriboritany faefatra ny fahatapahan-drano Tatoato teto Antananarivo nambarany fa mbola tsy tomombana ny fantsona mitondra ny rano amin'ireo toerana maro samihafa eto an-toerana ny Andininizay no entiny Ainarabarsosy anjara kotonorainy amintsika. Maro ireo mponina nitaraina tamin'ny fahatapahan-drano matetika niseho teto Antananarivo andro vitsivitsy izay. Nanararoatra nanazava ny antony nahatonga izany ny minisitry ny rano izay tonga nanatrika ny fizarana vatotsinjo andehan'ny faharoa ho an'ny boriboritany faefatra io maraina io. Nambarany fa nisy fanavaozana fantsona natao teto Antananarivo renivohitra ka mbola tsy tomombana tsara ny fanatanterahana izany. Misy ny fanavaozana ny fantsona araka n'ilay tetikasa hoe Jirama Waterfruit dia misy fanamboarana ary elana tsiny ny fahatapahana ataoko hoe ny teknisianina ny Jirama efa miasa andro aman'alina ao anatin'izay zavatra izay fa misy fanavaozana zany ny rano ny fantsona eto Antananarivo dia izay ny ministera moa zany dia manaraka any avetsy amin'ny ministera pia ao anatin'izay any rano zay dia misy ny fanaraha-maso fa ny fanatanterahana tanteraka ny asa eny fotony dia anjaran'ny Jirama tanteraka izay asa izay. Tontosa somatsara kosa ny fizarana vatotsinjo andehan'ny faharoa ho an'ny boriboritany faefatra androany. Araka ny nambaran'ny ministry ny rano hatrany samy efa nahazo ny anjarany avokoa ny vokotany miisa 420 nanomboka tamin'ireo fanampiana teo aloha. Ny 20,100 sisa no nisitraka ny vatotsinjo andehan'ny faharoa androany. Raha ny tokantrano izay ao anatin'ny fokotany 40 eto amin'ny 4e arrondissement izay endraka eto ministeran'ny rano dia eo amin'ny 5,4 eo zany ny tokantrano izay ao anatin'izay fokotany 40 zay. Raha ny vinavina raha nalefa zany ny hoe iza ny tokony hisitraka dia mety eo amin'ny 20,100 satria efa nisan'ilay tosika fameno voaray tamin'ny voalohany ary izao tsika misy an'ilay hoe vatotsinjo andehan'ny faharoa dia izay zany no anisany eo amin'ny 20,100 eo zany ny hisitraka n'ilay vatotsinjo eto amin'ny 4e arrondissement amin'izay fokotany 40 zay. Ho an'ireo izay mbola tsy nahazo androany kosa dia afaka manao fanamariana manokana ary hiverenana amin'ny manaraka indray ny fizarana. Fa amin'ny ankapobeny aloha ny lamina tsy toy ny teo aloha ny fizarana ary tsy naharenesana fitarainana firy.
fa tafatsangana io maraina io ny bureaun'ireo solombam-bahoaka andrafitra ny commission mixte paritaire solombam-bahoaka misa 410 no voatendry omaly izay ahitana tompo-toerana sy mpisolo-toerana 7 avy mpikambana 10 ao anatin'ity voamery ity dia avy amin'ny IRD avokoa manana anjara roa avy kosa ny TIM sy ny GRP. Ny tolakandro teo no niona teny Tsimbazaza ny solo-tenan'ireo parlementaire rotota andrafitra ity voamera iombonana ifampisasana ity hotohizana eny amin'ny antenimera-ndolona ny dinika amin'ny alatsinainy ho avy izao nanamafy ny efa fanekeny ny antenimera-pirenena ireo didy itsy volana 3 voafehany volavolan-dalàna aotraotra ray tsipika 20 ny solombam-bahoaka idéal son. Efa lany teteneviny antenimera-pirenena. Ny position-ny antenimera-pirenena zany dia efa nandany fa kosa tsy lany teneneviny antenimera-ndoholona. Ny toerana misy ny tsirairay zany dia efa fantatsika hoe ny ray nandany ny ray tsy nandany fa rehefa iaona amin'izay ny antom-pisin'ilay commission mixte paritaire an'rotota dia ifanantona ijery hoe inona kay ny teboka tsy nahatonga ny fisafidy tsy mitovy tao anatin'ny fandaniana io lalàna io. Ao amin'ilay fivoriana voalohany izay hatao androany amin'ny 3 folakandro vao ahafantarana amin'izay hoe zao ny antony nahatonga ny Sénat tsy nampandany azy fa izahay ny aty amin'ny antenimera-pirenena efa nandany an'ireny projet de loi de ratification les ordonnances anankitelo. Fa iverina manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ny fijerena sarimihetsika ao amin'ny cinéma plaza eny Ampefiloha ary dia efa miomana amin'ny fandraisana ireo mpakafy ny mpikarakara amin'izao fotoana izao satria dia tsy maintsy petraka ary ajaina ny fepetra ara-pahasalamana rehetra amin'io fotoana io rahantsika ary ny Antsipriany izay vaovao izay. Hanomboka iverina amin'ny alatsinainy ho avy izao ny fijerena horonan-tsarimihetsika ao amin'ny cinéma plaza eny Ampefiloha. Natao indrindra hanomezana fahafapoan'ny mpanjifa izany saingy tsy maintsy arahina kosa ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra. Mitazona ny gesta barera rehetra amin'ny falanaretina ihany izahay ny gel main ny température eny am-bavahady ny elanelana 2 metatra atao anatin'ny aula sy indrindra ny ao anatin'ny efitrano dia efa mametaka ny point de signalisation rehetra izay ho an'ny fiverenan'ny cinéma eto amin'ny plaza manomboka amin'ny alatsinainy 31 août ie 50 ihany aloha ny olona afaka miditra atao anaty sala mandritra n'izao falanaretina izao dia efa manaraka ny fepetra rehetra mikasika an'izany izahay eto amin'ny plaza. Mandritra io herinandro avy io araka izany dia ho feno ny fandaharam-potoana ny fijerena horonan-tsarimihetsika ao amin'ny cinéma plaza toy ny mahazatra manomboka amin'ny 10 maraina ka hatramin'ny 4 manomboka amin'ny 10 ny cinéma ka hatramin'ny 4 dia ahitantsika ny Comme des Bêtes 2 ny Bigfoot Family ny Torontal Giant ny Irrésistible ny Mulan izay vaovao be amin'ny mivoaka amin'ny soma mihitsy izy io dia mandefa an'io isika izay eto amin'ny plaza dia misy an'ilay nouveau mouton ihany koa. Afaka jifaina ny antoerana ny tapakila ho an'ireo izay tsy afaka manao izany kosa dia misy ny famandria-toerana izay iantsona ny tompony andraikitra mialoha satria voafetra ho 50 ihany ny toerana. Marina fa efa miomana amin'ny fampanajana ny fepetra ara-pahasalamana rehetra ny plaza amin'ny fandraisana ireo mpankafy. Dia ireny ary no masaka azona tolotra tompo-kilasy tompoko vavy tamin'ity androany ity ary dia ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny rahampitso indray veloma toko. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, Tilcor, Nuljanoni, le JT. Bon vous a présenté le JT.
Born est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète, enrobé d'un fin chocolat. Born rempli d'émotions.